ny fitaterana nabakabaka kosa fotoana dia be hoan'ny kompany pitaterana ery Madagasikara ny androandroany fotoana izay nafahana izy ireo nanao jery todiky ny ezaka vita tao anatin'ny taona telo ambin'ny folo amby roa arivo manana tanjona ihany koa nefa izy ireo amin'izao taona vaovao izao taona natrehana sedra goavana sy nampiarina rindran-damina vaovao ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo raha ny voalazan'ny tele jeneraly ny kompany pitaterana ery Madagasikara androany teny amin'ny centre de loisiry vato maro ny zavatra nilalovana tamin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo iny ka anisan'izany niatrehantsika sedra goavana sy nametrahana rindran-damina vaovao teto amin'ny orinasa dia ilana sarotra izany nefa vitantsika anisan'ny nanasarotra ny fiatrehana ny taona lasa iny ny olana ny krizy ara-bola teto amin'ny orinasa ny fiemoran'ireo mpamatsy vola ary koa ny fahamafisan'ny fifaninanana eo amin'n-tsena ny fitaterana nabakavaka kanefa izany rehetra izany dia nahafahantsika nanio ny fahaizantsika miatrika olana sy mandresy ny sarotra tsy nilavilefina tamin'izany sika fa voamaika aza nandray fanapaha-kevitra sarotra sy feno fahasahina ary azo joina ireo eampo seslana sotsia dia azo lazaina avy an-trany fa mitondra vokatra hoento mampandroso ny orinasy tsika ka anisan'izany ny fiverenany fitaterana amin'nylohany tsy kelikely na dia mbola marefy ihany aza ary koa mbola ahitana tsy fahatomombanana maromaro samihafa indraindray zay iverina fa azo atsaraina ny fanatsarana ny fahamarinam-potoana amin'ny sidina sanytsika satria raha somary namenatra ihany tamin'ny taona roa ambin'ny folo sy roa arivo tany amin'ny telopolo isanjato ny fahamarinam-potoana dia amin'izao fotoan'izao dia manodidina ny fitopolo isanjato na mahery kely ary indraindray ara amin'ny vanim-potoana sasany indraindray amin'ny vanim-potoana ny période de pointe dia tafakatra tany amin'ny roa amin'ny valopolo isanjato ny fahamarinam-potoana teo amin'ny orinasa ery Madagasikara tsy ny fanesorana ny ery Madagasikara anatin'ny annexe be ihany ny tanjona fa ny fanatsarana amin'ny ankapobeny efa natao daholo hevitra rehetrarehetra anatsarana ny lafiny sécurité sûreté ho an'ny orinasa ery Madagasikara ny tanjona tsy hoe resaka fivoahana amin'ny annexe be fa resaka fanatsarana amin'ny ankapobeny ny tena tanjona zay ny tena zava-dehibe io moa tsy miankina manontolo amin'ny ery Madagasikara ny zavatra iainana amin'nyty sehatra navakavitratia maro reo tokony andraikitra voakasika amin'io fa amin'ny anjarany ery Madagasikara efa vonany ery Madagasikara amin'izay fitiliana rehetrarehetra sy oadity rehetrarehetra ilaina ahafahana miaritra ir izy ary lazaiko aminareo fa anatin'ny herintaona ngeny ery Madagasikara farafaratsy ny mahavita oadity internasionaly anakitelo e nanamarika ny fotoanandroany moa ny fanolorana maroboninahitra sy maripankasitrahana ho an'ny mpiasa miisa valo amby fitopolo sy efajato eo anivon'ny orinasa ery Madagasikara manerana ny nosy anisan'ireo nanome voninahitra ny lanonana androany ireo mpikamba ny filakevi-pitantanana ary ny tele jeneraly ny tairim-bola mpanjakana no nisolo tena ny filohan'ny filakevi-pitantanan'ny ery Madagasikara izay lasa filoham-pirenena teny antoerana ihany koa ny ministry ny fitaterana sy ny ministry ny asa-panjakana ny asa sy ny lalàna sosialy